And there you see Facebook. So the Facebook instantané, ça va être un tout le monde est en train de faire la télévision. La télévision. Facebook, télévision, qui est en train de faire la télévision. Donc, Zania, je suis sur Facebook. Si je suis en train de faire la télévision, il y a un problème avec Thomas Naumalia. Je suis en train de message à mes fiers amis qui ont fait la télévision. Je suis en message sur Facebook. Filmer nous là, des femmes en des femmes qui vivent VDB. Donc, Zania, il y a un moyen de communication, c'est ce que tu as loué. C'est ce que tu as loué. Des femmes qui ont Facebook, plein de créer des femmes qui ont été faites. Il est efficace. Il y a un peu de temps, un peu de temps. On a un terrain de basket à Nakurua, un petit tontia, très fort, on a un terrain de basket. Peut-être que mon inauguration, mon inoule, tout le monde a fait un acte, tout le monde a fait une inauguration. Peut-être que tout le monde a fait un tanour, mon basket, et fait vite une idée, mon valandesque. C'est valandesque, c'est un homme qui a fait un tatou, c'est un homme qui a fait un patron, le député, un patron, un bofi de rete. C'est un homme qui a fait un Confinement. Tem bazava amiko kely manina taloha rehefa olona ray maty misy confinement total ankehitriny misy olona fito maty tsisy confinement dikan'izany manaiky fanjakana hoe diso lalana dia paikadiny zareo tsy nety tsy naomby azana nazava foana hoe tsy mety io satria haiko tsara ny fomba fiainantsika indrindrindra ny aminay tsisy olona afaka mipetraka ao an-trano tsy afaka mivoaka an-trano zany le olona maro zany olona anatin'ny efitrano ny anankiray indraindray olona telo efatra dimy hatramin'ny valo anatin'ny efitrano anankiray mipetraka donc zany aloha ary izy mivoaka ny tokontany toy izay izy miboka ao a fa vao maika mandeha le virus ao anatiny ao dia donc zany a tsy maintsy anjany fanjakana ny resaka confinement dia ny faharomanaraka an'izany a ny zavatra adiny fanjakana ary mampalahelo a dia ny fanamafisana ny fanatsarana ny hôpitaly miazakazaka manao stady ny fanjakana manao sekoly manara-penitra anankiray nefa ny ankaiky io misy sekoly tsisy w fa manoratra amin'ny tany ny olona mampalahelo zany donc zany miazakazaka amin'ny zavatra tsy tena hoe ilaina maika fa miazakazaka amin'ny zavatra tontsika hoe tsy lara-pamena dia tokony atsaraina ny hôpitaly fa amafisina ny réanimation tadidio fa hra tamin'ny fotoanany covid a anakenina monja ny place amin'ny réanimation dia avy eo a raha vao mihoatra ny enina zany olona marary dia fa tsy afaka mandray le hôpitaly dia misy ny olom-boafidy maty maro e misy vahoaka tsotra maro maty donc zany mila mafisy ny fanjakana ny fitaovana sy ny fiaramiasa amin'ny paramèdre sy ny dokotera fa tsy tokony fanjakana no mibaiko ny tontolon'ny fahasalamana fa le etaeta sy le eritreritry ny
tontolo ny mpitsabo momba ny ady amin'ny COVID no tanterahan'ny fanjakana. Izany hoe famadika. Fanjakana zany manome baiko izao ny tokony atao nefany tokony le mpitsabo ny anontaninao hoe inona ny vahaolana. Mazava be nefa le CVO ny tsy mandaitra. Mazava be raha zany tsisy corona tsontsika eto a Madagasikara. Matosika mbola misy corona dikan'izany tsy mandeha zany le tambavy. Ny matosony mahavoavoaka rany anisan'ny aretina mbola anisan'ny tokony adivana ihany koa ny resaka ady amin'ny kolikoly, ny resaka kolikoly. Raha ny filaharan'ny Madagasikara fotsiny no jerevantsika maneran-tany atao hoe fa any amin'ny ireo firenena faraparany ny misy amin'ny Madagasikara. Ho anao Andriamatoa Roland Ratsiraka, inona mety heverinao fa sosokevitra mahomby indrindra amina resaka ady amin'ny kolikoly atao hoe eto Madagasikara? Ha, tiako be zany satria za manana traikefa goavana be mihitsy amin'ny ady amin'ny kolikoly ary tena efikasy tsisy ambony zany. Rehefa zako voafidy be ny tanànan'ny Toamasina tamin'ny fotoanandrony dia tadidiko tsisy olona manana zany kanaly saty zany satria kanaly saty tamin'izany 7 million ny anankiray. De bon za mbola miasa manao exportation dia afaka mividy ho anako. Fa misy chef de service tao amin'ny commune manana kanaly saty izy dia manana tômôbila tsara. De io moa be dia be ny lehilahy manao peratra ngezabe reto za tsy tia volamena fa izy manao peratra ngedabe koa manana telefona raitra izy dia manana kanaly saty dia mandinika hoe misy problema zany amin'ny serviceny ao. De rehefa za manazava amin'ny mpiara-miasa rehetra za voatonga be ny tanàna hoe hiady amin'ny kolikoly tsika. Fa rehefa za miantso ny directeur financier koa dia ho za hoe ianao ve manana tômôbila tsy manana, ianao ve manana frigidaire tsy manana, amin'ny fomba hoana re izy tsy manana rano fisotro madio an-trano koa fa mbola mila mandoha amin'ny jirama zay vao mahazo karamany tsy afaka mandoha an'ilay izy donc zany tsy maintsy voasintona anao kolikoly zany izy sanatria ny vava. De teo zany nahita vahaolana. Miazakazaka anao recette betsika tao amin'ny commune de rehefa manao recette sika de naroa tsirairay alefako any an-dafy manao stage. De rehefa mandeha any an-dafy ianao manao stage de misy indemnité de voyage $200 par jour. Voilà. Nefa ny karamany raha jerevana amin'ny dollar dia mety $200 isam-bolana ny karamana. Nefa izy alefako manao stage any an-dafy 15 jours raisin'le commune mpiravavy aminay reny na hoe mpiara-miasa aminay tsy zareo miantoka sakafo, zareo miantoka hébergement fa le $200 par jour iny 15 jours $2000 zany azo. De tsisy niasa lohanao kolikoly zany intsony. Zay ray. De ny faharoa resaka permis de construire. Ny maire afaka manome permis de construire autorisation légale zany. Misy tsy mety ho lalàny io satria ny be ny tanàna na dia tsy mandeha amin'ilay toerana ary fa ambony lakanosy io za anao trano dia afaka manao sinia ny be ny tanàna Antananarivo hoe ataova ilay trano ambony lakanosy tsisy olana tena ara-dalàna iny. Dia zako zany ny feny tenako hoe za tsy anao sinia intsony autorisation de permis de construire fa raha tsy efa misy eo ny sinian'ny domaine, eo ihany koa sinian'ny topo, eo ihany koa sinian'olona rehetra zay vao manao sinia. Dia inona ny zavatra nitranga dia ho za hoe fa zay mangataka autorisation dia mandoa 200 000 ariary satria misy location minibus mandeha any plus indemniten'le olona rehetra ao dia nahazo vola le olona rehetra legala passe tamin'ny conseil municipal dia tsy mila manao risoriso tsony zany satria efa mahazo vola legala. Dia tsisy olona tonga amin'ny todra valizina vola tsony hoe mangataka autorisation non fa sady mahazo vola le olona mangataka autorisation mandoa vola kely falin'ny olona rehetra le service mandeha dia afa-po daholo olona rehetra zany zavatra ny ainako. Dia rehefa tsy be ny tanàna tsony zako tonga dia mifoanan' zareo io commission de l'urbanisme spécial io dia lasa mandeha amin'izay le volamena be sy ny namany sy le tômôbila sy le fangoronkarena satria olona anankiray ihany ny mahazo an'le vola dia
izy tsy legal le volazana fa risoriso corruption nefa nenay indemnité de déplacement légal nzaro risoriso corruption de olaray nenay ola ropolo ary vita tsara ny asa donc azonao le ady amikolokolo zany a tsy azo atao kopakambava hoe ady amikolokolo ianao nefa ny a ianao lehibe ny kolokolo ohatra sanatry ny vavadianybela ianao tsy afaka iteny hoe iady amikolokolo kanefa ny a efa jerevana ny fanananao a raha manao fianadiadiana dia fantatra hoe tsy avy amin'ny asanao io a ka tsy avy amin'nykaramanao fa avy amin'ny zavatra ankaiky ny asanao no nazahonao anazy donc za zany matoky ny ady amikolokolo raha ohatra ka étudiena service par service sy cas par cas ny situation raha ohatra hoe polisy andalambe ohatra mandray vola lava izy amin'ny tômôbila zavatra tsy normal jerevo tsara fa ny gendarme zao amin'ny lalana pirena anankiray a misy parazina gendarme angambany ataontsika hoe toko anaky folo de isaky mandeha le olona de mametraka 10,000 ariary 100,000 ariary zany laniny zay camionnaire indraindray rehefa alefanay aty Antananarivo a de tsy maintsy manomana foana 100,000 ariary na 150,000 ariary ho an'ny gendarme tsy normal zany fa raha ohatra kosa amin'le fond d'entretien routier io tsika mametraka indemnité an'le gendarme satria izy na aviny orana na tsy aviny orana na inona inona de ao foana izy de hitako hoe mora kokoa ary madio donc zany sehatra asa rehetra zany mila étudiena voilà de misy indemnité satria karama kely loatra de lasa mampirisika olona manao zavatra tsy mety fa indemnité a mahatonga olona mandrisika olona voatery hiasa de am'izay fotoana zay zany a satria jerevinao raha voatery tômôbila ray mandeha 100,000 ariary mipeyeny a amin'ny lalam-pirenena ena ny tômôbila efajato isan'andro e farafa keliny donc zany a 100,000 ariary fois efajato hitanao zany vola be zany de mandeha izy zany mandeha any amin'le gendarme tsirairay kanefa raha zany volo zany a mandeha amin'ny entretien routier a a de tsara ny lalana tsy mandoa pièce détaché tsony reo olona reo a de zavatra afaka tonga sara teto amin'ny faranafandarantsika ndray matoso novaovaoaka mety misy afatra tianao ampitaina amin'ireo olona mifidy anao na ho an'ny vahoakan'ny tômasina ihany koa zay amin'ity taona raiky amby roapolo sy roa arivo ty de maniry hoe ny fanapaha-kevitra raisin'ny fitondram-panjakana dia ho an'ny tombontsoantsika mianakavy satria tamin'ny roapolo sy roa arivo a hita fa tombontsoan' olombitsy no ataontsika hoe mahazo tombontsoa amin'le fiainam-pirenena miresaka zao zahako hoe ny menaka dia orinasa anankiray monja no manodina menaka eto Madagasikara nefa misy orinasa ny Majanga Bidco misy orinasa ny Tômasina vaovao MPO reo orinasa roa amorona olona roa arivo miasa kanefa tsy mahazo autorisation miasa kanefa zany ampidina menaka zay anatin'ny kitabolan'ny fianakaviana tsirairay eto Madagasikara donc zany a tsy tokony miaro olombitsy ny fanjakana fa miaro ny vahoaka malagasy de miaro ny orinasa sy ny mpamorona asa eto amin'ny tany sy ny firenena zay zany ny anahko de mbola miteny foana amin'ny mpiara-miasa sy ny indrindraindrindra mipiray-tanàna fa miady ho an'ny tombontsoan'ny tanànatsika voalohany indrindra sy tombontsoa amin'ny vahoaka malagasy ny tenako naiza naiza misy anahy na andro na alina donc zany mankasitraka ny interview nataonareo tsaramasy ankasitrahana bedabe ianao andray matoa sombavam-bahoaka nanaiky ny vahinta tatny fandaharana aromasoa ianao ihany koa izay nanaraka ny fandaharana dia isaorana nanaraka izany hatramin'ny farany isaorana ihany koa ny mpanohana ny fandaharana tsy iza fa ny pnuda sy ny pbf omey fotoana anao indray a amin'ny alatsinainy heriny toy izao a veloma tompoko